Amin'ny fifahina lehibe indray no androsoana tokantranontsika ny amin'izao zao a. Tonga amin'ny fotoantsika izay azotsika miroso amin'ny fampianarana zany. Ary ny laharana faha 1 no ianotsika ny amin'ny teny ity a. Laharana faha 1 ny fampianarantsika ny amin'izao zao a. Dia mamerina miarahaba antsika rehetra indray eto tokantrano tena koa. Ny ambassadeur-n'i François Ziadiado mandroso tokantranontsika ny amin'ny teny ity a. Ny laharana faha 1 ny fampianarana moa jerevantsika zany somary niova kely a, satria ny lohateny dia hoe mpaminany ve Yahosoa satria ary raha mpaminany izy dia maninona. Inona tokoa moa zany dikan'izay teny hoe mpaminany zay. Zay zany dia anisany hoe jerevantsika mihitsy izay hoe ary raha mpaminany tokoa izy dia maninona zany. Misy dia fa tena mipetraka zany. Ary inona ny mahazava-dehibe ny teny hoe mpaminany tenenin'ny ambassadeur-n'i François Ziadiado hoe fa maninona zany izay no ampianarina antsika. Ka izay mihitsy no ampianarina antsika satria tena misy heviny goavana mihitsy ilay teny hoe mpaminany zany. Ary satria moa maninona izy ny tena misy goavana be ny hevitra an'izay tezay, dia izay mihitsy dia ho jerevantsika ny amin'izao izao. Ny atao hoe mpaminany zany a dia namohan'Andriamanitra teny hoe tsy maintsy miaino ny tenin'ny mpaminany. Zay mihitsy zany ny atao hoe kalitena mpaminany a, satria ampitolen'Andriamanitra ny teniny. Raha vakitsika ny bokyny bokyny Deutéronomia 18:15 a. Deutéronomia 18 a. Efa tsika ampidiriny ery aloha ery. Dia afaka mamakitsika ny an-trano any. Mpaminany avy eo aminao, dia avy amin'ny rahalanao tahakay no hatsangany avy Andriamanitra ho anao, ary izy no hainonareo. Zay zany hoe ny mpaminany zany a dia nomen'Andriamanitra baiko mihitsy hoe io no hainonareo. Fa maninona izy le hoenona zany? Inona ny antony a? Dia ao amin'ny 9:20 no jerevantsika an'izay antony izay. Mpaminany no hatsangako ho azy avy amin'ny rahalahiny tahaka anao, ka ataoko ambavany ny teniko. Zay zany matoa izy zany hainona dia satria natao ambavany ny tenin'Andriamanitra zany. Fa raha vao tsy ambavany moa zany ny tenin'Andriamanitra, iny moa zany tokony hainonana azy zany. Ary ho lazainy aminy zay rehetra andidiko azy. Zany io mpaminany io zany dia misy didin'Andriamanitra avoakany zany. Zay zany tena fipetrakan'izy hoe misy didin'Andriamanitra zany avoaka n'ity mpaminany ity. Ary dia ho lazaina aminy zay rehetra andidinana azy. Any mamoaka didy zany le mpaminany satria le teny avy any amin'ny dada Yava dia didy ao an'izay mihaino anazy zany. Ao amin'ny 9:20 izy dia mametraka hoe ary zay rehetra tsy mety mihaino zany mpaminany zany kosany dia izay ho lazainy amin'ny anarako dia izao no hitsara azy. Ka ny olona zany rehefa tsy mety mihaino ny tenin'ny mpaminany dia io Andriamanitra io mihitsy dia hitsara anazy ny dikan'izay. Zany hoe tsy azo atao zany ny tsy mihaino an'izay tenin'ny mpaminany zay. Aloha avetsika kely le mandeha le teny fa ohatran'ny malomaloka ty teny mety tsy hitantsika ny tokantrano. Aloha avetsika le mandeha dia Deutéronomia 18:15 somary ataontsika ngezangeza kokoa. Deutéronomia 18:15 vakitsika amin'ny anaran'ny Yahosoa ty izy ngezangeza. Mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny rahalanao tahaka any no hatsangany avy Andriamanitra ho anao, ary izy no hainonareo. Any hoe io zany io mpaminany io satria nomen'ny dada Yava ho any zanak'Israely. Zay. Ary io mpaminany io 9:20 indray mpaminany no hatsangako azy avy amin'ny rahalahiny. Zay no maha-Israelianina azy zany. Tahaka anao Mose Israelianina, dia le mpaminany koa zany Israelianina. Ka ataoko ambavany ny teniko, io izy io. Ary ho lazainy aminy zay rehetra andidiko azy. Zany hoe dia mpaminany zany dia mitondra ny tenin'Andriamanitra ary didy io avoakan'Andriamanitra io zany. Ka eo moa le tena tsy nitiavan'ny olona le zanak'Andriamanitra eto hoe Yahosoa, satria le zavatra ny tenenin'ny Yahosoa tsy nifanaraka tamin'ny sitrapon'ilay mpitondra fivavahana Fariseo sy Sadoseo ary mpanorona dalàna tamin'izany. Dia eo no niteraka olana be mihitsy zany tamin'ireo tamin'izay fotoan'izay ka niafaratra any amin'ny famoronan'i Yahosoa.
araka ny teny Jehosoa vononareo daholo zay mpaminany tonga eo aminareo mamono mpaminany zay ny teneny Jehosoa zay ka ojerevantsika daholo moa zany sary rehetra zany de amin'ny 15 izy hoe ary zay rehetra tsy mihaino ny teniko zay lazainy amin'ny anarako de zao ny itsara azy rehefa tsy hainonareo teny mpaminany io de zany no itsaranareo mazava zany zay tezay fa tsy maintsy enona ny tenin'ny mpaminany anankiray zay le valy teny hoe de maninona moa zany raha mpaminany izy de ny valiny de hoe satria raha vao mpaminany ny olo anankiray zany a hita hoe mitondra tenin'Andriamanitra zany izy mitondra ny hafatra avy amin'Andriamanitra ary ny hafatra de mitondra soany zetra mandresy miaina de trany dia mpaminany izy zay ary tsy maintsy enonina ny teniny amin'ny mampaminany anazy ary ny mamaritra anazy ho mpaminany de ny olona fa tsy olona anankiray ny vahoaka ny mamaritra hoe mpaminany io tsy ny mpitondra fivavahana ny mamaritra an'izany fa ny vahoaka ny mamaritra an'izany hoe rehefa miteny ny olona satria hiteny miasa ny eny izyko ohatra zao raha ny kany Jehosoa zao de sady nanome soa izy mitondra fanasitrana mitondra sakafo ho an'ny vahoaka re teny amin'ny tendrombohitra ary nanasitrana ny marazy nanatona anazy namoaka ny fampianarana mikasika momba an'Andriamanitra io izy hoe ary nibediny fariseo mihitsiny tamin'ny fiatsaram-belatsiana nataondry zareo nataony Jehosoa daholo zany fa ny saingany tsy nitiavany anazy ireo jerevantsika hoe ina ny antony tsy nitiavany jiosy any Jehosoa fampianarantsika manaraka zay satria eo ny atarafantsika hoe maninona moa zany tsy tian'ireo jiosy reo Jehosoa io satria raha Andriamanitra mpaminany be zao ty ande vononjareo fotsiny to aminazy fijaliana de ina ny antony ho jerevantsika zay fa etrika zany de mahita mihitsiny hoe ny mpaminany zany de tsy maintsy ekena teny ary ny mamaritra anazy ho mpaminany de ny zavatra asehony amin'ny olona rehetrarehetra ary zay no natonga ny hoe ity zanak'Andriamanitra zay avy any amin'ny jiosy tia niteraka ary nateraka iny jiosy zay atao hoe Jehosoa no anarany de tena mpaminany mihitsiny izy ka izay am'izay no jerevantsika mihitsiny hoe ny teny milaza fa tena ny vahoaka mihitsy namaritra hoe mpaminany io ka raha vao mpaminany de tsy azo lavina ny teniny fa mariny zay satria ny ran'Andriamanitra izy ka raha vao mpaminany izy zany ka zay teneny de tsy maintsy ekena fa marina io zay le izy zay ary Jehosoa moa tena lazainy vahoaka mihitsiny hoe mpaminany lehibe mihitsiny izy saingany tsy nitiavany jiosy any azy nitondra ny fampianarana vaovao izy am'le fanekena vaovao ka tsy nifanaraka tam'le an'le fariseo sy ny mpandora-dalàna de tadiavany hevitra vonoana ho resatsika dao zay fa mbola tsy am'izay moa leson'androany ny am'ty fampianarana ity ka ho jerevantsika zany le hoe jeren'ireo tenin'Andriamanitra mikasika ny am'izay hoe mpaminany zay mihitsiny izy moa Jehosoa de ho marinitsika mihitsy zay tenin'Andriamanitra zay raiky sotra masina ny manam-pirofo fa tena mpaminany io zanak'Andriamanitra io raha vakitsika voalohany aloha zany fanamafisatsika ny tenin'ny Jehosoa ny tenin'ny vahoaka aloha ny vahoaka mihitsy ny teny fa tsy Jehosoa hoe ny vahoaka mihitsy no nametraka mihitsy fa tena mpaminany zany Jehosoa zany ka rehefa ny olona nahita fa mpaminany izy no zavatra nataony de tsy misy afaka mamaly ary indrindra ny zanak'Israely mahafantatra tsara ny hoe mpaminany satria izy efa niara-nena tamin'ny mpaminany be dehibe ny mpaminany efa hitany zareo ka rehefa teo koa Jehosoa avy any de hitany koa fa mpaminany izy zay no tonga hoe tsy misy olona mahavita zavatra tahaka an'ity izy reo raha tsy mpaminan'Andriamanitra mihitsy io donc rehefa antsika daholo raha ny ten'Andriamanitra ahitantsika an'izay saritry Matthieu 21:11 aloha ny vakitsika rehetra ho jerevantsika kely zay ten'Andriamanitra Matthieu 21:11 ho jerevantsika zany hoe apelakatsika aloha zany ny mampaminany satria tsika hita ny fanambarana be dehibe am'izay avoakan'le mpaminany ka raha vo mamoaka fanambarana le mpaminany de tsy azonao lavina ary ny nampaminany anazy tsy avy any amin'ny olona na avy any amin'ny eritreritra n'olona anankiray fa avy any amin'ny vahoaka mihitsy izy no fantatra hoe mpaminany io ka zay aloha zany fa anao kely faingo vetivetika aloha tsika aloha amin'ny tekinisianina zany tsika moa zany fa misy fatapana kely Matthieu toko fa 1:20 fa 1:20 Matthieu 21:11 zany ary ny vahoaka ny laza hoe lovaka etsika re amin'ny 9:9 mihitsy ny le hoe atransika mamaky anazy
ao loko andiny fafito no vakitsika zany Matthieu 21:7 jusk'hatrany amin'ny 11 dia nenti ny boriky sy ny zanany ary nataony teo ambony ny lambany ary Ahosoa dia nitaingina azy de boriky zany nitainginany io ary ny ankabeazan'ny vahoaka dia namelatra ny lambany teny an-dalana any hoe vahoaka abetsaka mihitsy zany tia manaraka anazy ity ary ny sasana napakaratsaka azo dia nalany teny an-dalana koa zany hoe mitsenam-panjaka moa zany le fisary mandeto zany andiny fasivy ary ny vahoaka zay ny aloha azy sy zay nanaraka azy dia niantso hoe hosana ho any zanaka ny davida isaona ve izy avy amin'ny anarany ava hosana ny avy any amin'ny avo indrindra hosana any amin'ny avo indrindra eo zany de hoe lay vahoaka mihitsy nefa mahafantatra fa tena miaraka amin'Andriamanitra sady avy any amin'Andriamanitra mihitsy ty Ahosoa ty zany hoe tsy olona ray na roa zany no mahafantatra an'izany fa vahoaka mihitsy ny miara mahafantatra fa avy any amin'ny anarany ava mihitsy izy zany eo andiny fafolo ary no nefa tafitra tany Jerosalema izy de niorakoraka ny tanàna rehetra ka nanao hoe iza moa zao satria niorakoraka ny tanàna fa misy inona fa misy ty vahoaka betsaka koa avy any de ny vahoaka ny laza hoe mazava be fa vahoaka no miteny ty hoe izao no Ahosoa mpaminany zay avy any Nazareta any Galili ny vahoaka mihitsy no mikonfirme mirehetrarehetra mihitsy manao fanambarana ofisialy hoe ny rehetrarehetra mihitsy fa hoe mpaminany avy any Nazareta ane io zany hoe tsy maintsy ekena ny teniny ary rehefa vahoaka moa zany ny teny de zay moa ny fomban'Andriamanitra tany amin'ny andron'ny Israeliana hoe ny vahoaka no mamantatra hoe mpaminany io sa tsy mpaminany saingy ny olona volony zareo rehefa tsy mety aminazy zay mihitsy ny tena zava-doza mamono ny mpaminany zareo rehefa tsy teny le zahatra teneny le mpaminany vonoiny zany fotsiny zava-doza ataon'ny Israeliana zay fa zareo nefa de micomprendre sy manaiky mihitsy hoe mpaminany io ka zay zany ny sary avoaka atsika eto hoe mpaminany ny Ahosoa io araka ny tenin'ny vahoaka donre tsika aloha jery tenin'Andriamanitra fandretsika tia itsika tsy maintsy manapofa zay fanamarena ny teny zay hoe tena mitombona ve zany teny zany sa tsy mitombona de aleo ny soatra masina mihitsy ary ny vahoaka no ampitenentsika hoe tena misy ve zany Luka 24:19 reny jerefantsika raha mijery ny soatra masina tsika Luka 24:19 de avoakatsika daholo zany tenin'ny vahoaka manaporo fa tena mpaminany io ka iza moa ny amaly ny tenin'ny vahoaka efa Andriamanitra efa mampitenin'ny vavany izy etra hoe mpaminany io de tsy azo nohidivana ny dikan'izay Luka 24:19 fa hoy izy taminy zavatra manao ahoana moa zany ary izy ro alahy taminy ny amin'ny Ahosoa avy any Nazarety mpaminany mahery tamin'ny asa sy ny teny teo anatin'Andriamanitra sy ny vahoaka rehetra ity Ahosoa ty zany de tena mpaminany mahery mihitsy teo amin'ny asa sy ny teny ary teo anatin'Andriamanitra sy ny vahoaka rehetra mihitsy zany sary zany zany hoe tena vavolombelona daholo zany ny vahoaka rehetrarehetra tao fa mpaminany mahery mihitsy ny ty Ahosoa ty tsy mba mpaminany tsotsotra kely mihitsy fa tena mpaminany mahery ka raha vao mpaminany mahery zany de tsy maintsy ekena ny teniny tsy misy olona mahazo mandany tenina mpaminany zany mihitsy ary eto ny vahoaka mihitsy ny arana metraka fa mpaminany mahery ane io fa de zay moko na mpaminany mahery rehefa vonoiny zareo de vonoiny fotsiny zao fa eto de mazava be ny soatra masina fa tena mpaminany mahery mihitsy izy teo amin'ny asa rehetrarehetra izy teo anatin'Andriamanitra mazava be ny teny teo amin'ny asa sy teo amin'ny teny zany hoe ny asa nataony zany tena mahery izy ary teo amin'ny teny nalefa de tena mahery izy tsy misy afaka tena manohitra anazy zany fa de ny adalan'ny olona fotsiny moa ny teny koa natao zay atateraka ny teny de tsy maintsy mandeha ny fahafatesana io zanak'Andriamanitra io fa mazava be izy fa tena mpaminany zany hoe sady zanak'Andriamanitra izy no mpaminany etandray moa tsy aveo hoe tena Andriamanitra ve zanak'Andriamanitra io aleo tsy aloha ianao an'le tenin'ny mpaminany aloha hoe tena mpaminany marina fa izy de ny vahoaka mihitsy no teny hoe mpaminany izy raha jerentsika indray ny sary manaraka mikasika any am'izay any de jerevantsika indray bokyny Jaona toko fahina andiny efatra ambin'ny folo zay ndray jerevantsika Jaona 6:14 zany Jaona 6:14 Jaona 6:14 Jaona toko fahenina andiny efatra ambin'ny folo zany
ovakitsika aminarany Yehosoa. Ary io reny olona ireny rehefa nahita ny famantarana zay nataony Yehosoa, ity tokoa no ilay mpaminany zay ho tonga amin'izao tontolo zao. Tena mazava be mihitsy ny fa ny olona mihitsy zany no niteny taminy hoe ity ilay mpaminany zay tonga. Resy lahatra ny olona fa tena ty ilay mpaminany zay tonga amin'izao tontolo zao. Ka izany teny rehetra izany zany dia mametraka amintsika rehetra tokantrano fa tena mazava be ny ten'Andriamanitra mpaminany Yehosoa. Ka ny vahoaka mihitsy nametraka azy ho mpaminany. Ka rehefa mpaminany dia tsy maintsy ekena dao zay ny teneniny. Ny kilasy ny mpanao ratsy any sisa tsy manaiky an'izay. Le kilasy le tsy mba mety atoro marina. Ary ny amarana antsika ny teny moa satria tsy maintsy mafitsika foana lay teny rehetra mikasika any amin'izany saretrarehetra zany dia hojerevantsika indray ny tenin'Andriamanitra manaraka ty. Izaho moa dia miezaka foana araka ny teny nampianariko antsika hoe manoro sy mampianatra ary mandresy lahatra anao tena tokony teniny zay nampianariny Yehosoa. Ka ovakitsika ny teny eo Matthieu 21:46 Matthieu 21:46 leo ovakitsika. Matthieu 21 teny 46 eo ngamba ny jerevantsika kely aloha. Dia nitady hisambotra azy izy eo ny fariseo sy ny mpanao dalàna zany. Matthieu 21:16 nanino teny tsy mandeha. Dia nitady hisambotra azy izy saingy natao ohatrany vahoaka izy satria nataony vahoaka ho mpaminany Yehosoa. Ny vahoaka mihitsy zany no mametraka ny Yehosoa mpaminany mahitsy be mihitsy io. Tsy mba olona anankiray na iza fa ny vahoaka mihitsy no miteny mpaminany. Ka saingy ny ratsy saina moa tsy maintsy ratsy saina ratsy saina foana fa na dia nametraka raha vahoaka hoe mpaminany satria nahitany soa nahitany ny tenin'Andriamanitra. Hitany mihitsy ny hoe tenin'Andriamanitra ny tonga miaraka amin'ny Yehosoa ary nisy fahasoavana be ny men'Andriamanitra tamin'ny Yehosoa. Dia resy lahatra mihitsy ny olona fa mpaminany io satria ny tenina voakany Yehosoa nitondra soa ho an'ny vahoaka. Ny tenina nataony Yehosoa nitondra fanavotana ho an'ny vahoaka, nitondra famonjena ho an'ny vahoaka. Dia resy lahatra ny olona hoe tena mpaminany io. Ary amin'ny mampaminany mpaminany am'izay zany dia tsy maintsy enonona ny teniny. Ka zay ho tenen'le mpaminany zany no mamaritra ny fahamarinana. Ary ny tenin'ny mpaminany tsy azo lavana. Tenin'ny mpaminany tsy azo lavana. Fa ny vahoaka Israeliana zany dia tena nino mihitsy fa mpaminany Yehosoa ary tsy azo lavana ny teniny. Eny, fanatrany amin'ny silamo aza dia manaiky mihitsy ny an'io zanak'Andriamanitra io. Ny azy moa hafa ny naitsony anazy. Fa io ihany le ataony olona hoe Jesosy koa zay ilay diso anarana fa Yehosoa ny tena anaran'ilay zanak'Andriamanitra marina. Efa nampianariko iny. Azay moa jerevantsika io hoe ina moa ny proof fa marina Yehosoa io, zay fotsiny anankiray koa zay dia marina izy normal beko. Izy rery mahafaka fahotana ve tsy ho marina izy fa jerevantsika amin'ny manaraka. Dia jerevantsika eto hoe na ny silamo aza ne manaiky fa tena mpaminany izy. Zany hoe doka jerevantsika zay teny zay. Aiza moa ilazana fa manaiky tokoa ny silamo fa mpaminany izy ao amin'ny Wikipédia jerevantsika zay fa manaiky tokoa ny silamo fa mpaminany izy. Noho izany dia tsy maintsy manaiky ny teny Yehosoa koa zany ny silamo rehefa manaiky fa tena mpaminany izy. Dao jerevantsika koa zany zay teny zay. Io ndray moa zany dia tsy maintsy ny ina moa ny anona no jerevantsika ny famarenana mikasika ny am'izay jerevantsika kely ny momba ny amin'ny ao amin'ny Wikipédia zany no jerevantsika aloha. Ao amin'ny Wikipédia afaka ampiditsika avy hatrany ny Wikipédia zany mpanamporofona anazy. Lasa maizina be koa ty. Ao amin'ny Wikipédia zany ty Jésus de Nazareta moa ny anarany rehefa io zany Yehosoa ny izy fa to zany le fahadisoana tamin'ny teny rehetrarehetra tony. Atao moa rehefa fantatra efa tsy izy satria zatra fantatra fa grika moa zany le Jésus. Dia jerevantsika ato ambany ato angamba izay voilà izy ty avoakantsika ery izao. Dans l'islam ao amin'ny fivavahana silamo zany tsy zany namorona ty fa ny Wikipédia miteny
Jésus de Nazareth, appelé Issa, satria Issa ny fiantsoan'zareo anazy, est considéré comme un prophète majeur. Any ao amin'ny Islamo zany a, de tena prophète lehibe mihitsiny a, ary tena azo lazainy hoe lohalarana mihitsy zany a, zany atao hoe le zanak'Andriamanitra ny Jiosy a, tsy atao hoe Yahosoa no anarany, fa saingy diso moa zany le Jésus iny, tsy efa nampianariko atsika fa tsy izy satria Andriamanitra tsy minafaka fahotana. Ka zany de manam-pofo mihitsy ny hoe ny Islamo zay taty orina, saingy tao Israela zareo nanangana an'ilay moskeny Omara na hoe moské d'Omar, efa nafantatra tsara tao Israela izy fa nisy zany Yahosoa zany tao, lay zanak'Andriamanitra ny vonoiny Jiosy teo amin'ny azo fijaliana, de zareo de manaiky mihitsy hoe fa tena prophète zany zanak'Andriamanitra zany a, zay Yahosoa no anarany, zareo moa nanao anazy hoe Isa, fa efa nampianariko fa Yahosoa ny tena anarany a, fa reny le fahadisoana daholo tao amin'ny teny fiantsoana ka any ka tsisy nafaka tamin'ny fahotana alainy antsonareo, nefa n'izy milaza fa manafaka amin'ny fahotana izy a, kanefa ny hoe fahadisoana nataon'ireo olombelona mbo azavaiko hoe nanina ny vovy ianarana io, de noho ny am'le fahadisoana dia tsisy afaka tamin'ny fahotana antsony zay niaraka taminy, fa tsy izy manko le natsonareo, fa le Yahosoa zay nampianarina kosany a, de tena afaka amin'ny fahotana zay niaraka taminy. Ka eto zany ny Islamo tsindriko tsara am'izay fa manaiky izy fa tena prophète ozy izy a, ao anatin'ny bokon'ny zareo mihitsy milaza fa prophète a zany zanak'Andriamanitra tao Jiosy zany atao hoe Yahosoa no anarany, zay mazava angaman'zay. Ka io zany moa le zanak'Andriamanitra nateraka tao Israela, le nahantony olona tao amin'ny azo fijaliana, io le antsona an'izay. Ka zay ro zany ny fanazavana voalohany a, de mbola nome fanazavana faharoa ihany koa tsika mikasika any am'izay any angambany izay atsika kendray a, ity misy fanazavana faharoa miena atsika ihany koa, mahatonga atsika hijery tsara tsika an'ity raha tazana tsara ny tena tsy tyle mbola fanazavana ihany koa ty andao jerentsika azy hoe zany minazy am'ty atole a, de manazava ndray mbola Wikipédia anakaiky ihany koa ty a, pour Jésus izy a io a, pour Jésus en tant que prophète, any hoe prophète io zany a, pour les musulmans voir Isa, any Isa moa zany naovany anazy zany, dia amin'ny Islamo zany a, de tena prophète mihitsy io zanak'Andriamanitra niantona teo amin'ny fijaliana io, zay natsoiny olona tamin'ny anarany diso hoe Jésus moa, zay mbola tsy liko foana hoe tsy Jésus ny anarany fa Yahosoa, satria tsy miconforme amin'ny zatra nataony Yahosoa mihitsy nataon'io Jésus, ary tsy izy io satria ny anarana sy azo anaovana équivalent zany ihany koa. Ka ny tiako tenenina zany hoe niza zany manaiky any Yahosoa ary manaiky an'ny Mosé ho mpaminany, de tsy maintsy manaraka ny tenin'ny Mosé a, ary tsy maintsy manaraka ny tenin'ny Yahosoa. Ka inona zany no tenen'io Yahosoa zanak'Andriamanitra io a, zanak'Andriamanitra ve izy, efa voalazantsika fa zanak'Andriamanitra izy, Andriamanitra ve izy a, ka izay mihitsy no jerevantsika zao hoe Andriamanitra ve izy a, zay no lesona aorina zao fampianarana zao a, ohatra ka efa tonga atsika. Ka izay zany a, de fanaporofona amitsika hoe ny Wikipédia mihitsy no miteny amitsika fa tena ao amin'ny bokin'ny Silamo mihitsiny a ny fanambarana zay. Ary ny teny farany moa zany de mbola vaovao izy tia, tindray vaovao milaza zany fa ny Silamo a de manaiky tsara mihitsy ny an'io Jésus izy a, araka nyty fanambarana anakaiky tindray moa zany. Izy misy jereko raha izy ty ndray de tamin'ny vaovao nga misy ty izy ty sao tamin'ny vaovao Le Monde, tao amin'ny vaovao Le Monde izy ty a, gazety Le Monde any andafo any France zany izy ty, de zao no lohateny hoe pourquoi Jésus est un des plus grands prophètes de l'islam. Zany hoe manino izy le zanak'Andriamanitra zany, io tsitso hoe Jesosy io aveko foana izy Jésus a, fa Yahosoa, satria zay ny tenaran'le zanak'Andriamanitra zay fa tsy Jésus zany fa nampianariko atsika foana zay. Est un des plus grands prophètes de l'islam, loin d'être ignoré izy a, la figure de Yahosoa, tatako Yahosoa avy satria Yahosoa izy a, être considéré dans l'islam, les musulmans le voient comme l'un des plus grands prophètes de leur religion. Et pour autant,
zany hoe raha miteny eto zany de hoe tena tsy azo lavina mihitsy izy fa zany Yahosoa zany le zanak'Andriamanitra zany de tena raisin'ny Islamo mihitsiny anisan'ny profety goava indrindra ao anatin'ny fivavahany. De am'zany izy pour autant ils estiment que les chrétiens se sont mépris sur sa véritable nature, ohatrany hoe manohitra an'zany fahatsarana ao anatin'zany zanak'Andriamanitra zany izy de niteny an'io zany de Mohamed Taleb tamin'ny 22 novembre 2020 tamin'ny eninora ariva tamin'ny tsy haiko na eninora mariny tena ariva zay zany le izy zany aroto zany areo te hamaky an'io de zeny izy io tao amin'ny gazety Le Monde izy io tamin'ny 22 novembre 2020 à 6 heures et modifié le 22 novembre 2020 à 16h28 zany moa zany ny vaovao fanamafisako anareo fotsiny hoe tena miteny mahitsy mihitsy zany zareo fa tena manaiky ny teny Yahosoa izy le zanak'Andriamanitra niantona teo amin'ny fijaliana ekeny mpaminany ny vahoaka Israeliana koa manaiky any Yahosoa mpaminany ty Yahosoa mihitsy le tena izy de hojerevantsika am'zay zany hoe moa ten'Andriamanitra am'zay ry Yahosoa zay no hojerevantsika fa mifarana teo zany teny fa napetraksika fotsiny hoe ny mpaminany de tsy maintsy enona ny teniny fa zay ny lalàna ary ny mpaminany de mpaminany Israeliana fa zay koa ny lalàna. I Moshe de mpaminany Israeliana, Yahosoa de mpaminany Israeliana. Hojerevantsika zany teniny hoe Andriamanitra ve Yahosoa sa tsy Andriamanitra de aleo ny tenin'ny mpaminany no amanamarina zay na izy na tsia fa hoe de ny vahoaka Israeliana de miteny fa mpaminany izy ary ny Islamo koa reny fivavahany de manindry mihitsy fa mpaminany io satria zareo koa tao Israela de nahitan'zany izy ka tsy misy afaka manda zany manerana an'izao tontolo zao satria ny vahoaka Israeliana nilaza fa mpaminany io zanak'Andriamanitra Yahosoa io, ny Islamo koa fivavahany de milaza fa tena mpaminany lehibe io no zany tsy azo lavina zany ny teniny io zanak'Andriamanitra Yahosoa satria mpaminany izy de aleo am'izay zany hojerevantsika ny teniny Yahosoa hoe mpaminany ve Yahosoa sa tsy mpaminany izay ny lesona atsika manaraka fa mifarana aty aloha ny teny de ndaotsika ariva afaka ame voninahitra ny dada sy Yahosoa ariva afaka atsika sodapetsaka dada Malaiava ny amin'ny teninao sy noho ny amin'ny asoavanao sy ny hatsaranao de manome voninahitra anao mandrakariva voninahitra anao mandrakizay taio zao teny zao sy ny fampianarana sy ny hatsarana rehetra zay nomenao hitondra soa am'izay rehetra miaina ro fanavotana an'izao tontolo zao fanavotana an'izay rehetra miaina tsy mitsahatra ny mampianatra sy manoro ny hatsarana ziady ahambasataonao dada Malaiava ko taio ny teny hitondra soa am'izay rehetra miaina sy mahalalana izao fampianarana izao voninahitra ho anao mandrakizay de mamalia vavaka dada Malaiava mamalia antso ianao voninahitra anao mandrakizay amin'ny anaranao Yahosoa anao ana mivavaka sy ny teny rehetra sotra dada Malaiava halleluia amen de miraso atsika etra samy teny Yahosoa ho afitoizana fampianarana andrea velo matomboka